Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny alahady faha 24 ny volana septambra 2023 amin'ny ora maraina hatramin'ny alatsinainy faha 25 ny volana septambra 2023 amin'ny ora maraina. Tsy misy filazana manokana mahakasika ny alon-drano fa aoka hitandrina hatrany isika mpampiasa ny ranomasina rehetrarehetra. Ho an'ny morontsiraka atsinanana tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, hisy orana mitsitokotoko mandritry ny tontolon'ny andro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 28 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora, hatratra 45 kilometatra isan'ora rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. Ho an'Onjaben-dranomasina avy ny onja 1,7 ka hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alin-drano avy atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany amin'ny Mahanoro, anorana miatoato ny andro indrindra fa ny maraina moa ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora, An'Onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1,4 ka hatramin'ny 2 metatra. Manoratra ny taolaniaro hisorana amin'ny sokotoko ny maraina ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora hatratra 37 ka hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky ny taolaniaro. Onjabe ny ranomasina avy ny onja 1,5 ka hatramin'ny 2 metatra hatratra 2,5 metatra manakaiky ny taolaniaro. Taolaniaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana somary avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora An'Onjabe ny ranomasina avon'ny onja 1,8 ka hatramin'ny 2,5 metatra hisy alon-drano avy atsimo. Morontsiraka andrefana kosa indray tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hibaliaka ny masoandro ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina avon'ny onja 1,3 ka hatramin'ny 1,6 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, Andrana sy Tokotokona hibaliaka ny masoandro, ho avy atsinanana ny rivotra ny maraina ka ho sivy kilometatra isan'ora, ho avy andrefana kosa na atsimo andrefana ny tolakandro ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonjana Mahamasina, Anonjabe kosa manakaiky an'i Mahajanga, avy ny onja aotra faingo dimy ka hatramin'ny iray faingo telo metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Andrahona sy tokotokona hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka ho 19 ka hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho tony na adim-panozana ranomasina avy ny onja aotra faingo efatra ka hatramin'ny iray metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Ho maina amin'ny ankapobeny ny andro ho avy atsimo atsinanana na atsinanana ny rivotra manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 19 ka hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova kosa izay fitsokin'ny rivotra izay any an-kafa ka ho sivy ka hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tony na adim-panonja ny ranomasina, avon'ny onja aotra faingo telo ka hatramin'ny aotra faingo valo metatra.